izy io nafiraisin'i Madagasikara. Manaraka atsika ny fahasoavana. Be bless. Izy io ray masina tsara indrindra misaotra sy mankasitraka anao no fitiavanao sy famindram-ponao. Misaotra anao satria nitarika anay teto amin'ity fitoerana ity indray ianao dia miteny ny Andriamanitra amin'ny teninao amin'ny Tesalonianina 5:18 hoe misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Misaotra tompo fa tonga teto amin'ity fitoerana ity izay misaotra anao. Jesosy dia miteny hoe aza manan'Andriamanitra hafa iakofanareo fa izy ihany no tomponareo. Misaotra tompo fa ianao ilay tsy mpamantao anay ninona zavatra misy eo amin'ny fiainanay dia eo koa ianao mendrika anao ny dera, mendrika anao ny laza, mendrika anao ny nata mandrakizay.
Anong meron manak sa Jehovah. Matsapi siky na izao tena am'izao ary fampanota. Betsaka ny zavatra mety tsy hitan'ny olona fa Andriamanitra mahita ny zavatra rehetra izay ratsy nataonao, ifonao aminy zany rehetrarehetra zany. Andriamanitra ny ety ava malala dia miantso antsika mba hifandahatra. Ao amin'ny Isaia 1:18 izy tena miteny zany hoe avy hifandahatra amiko ianareo izy fa naomena tahaka ny jaky ary fitafian'ny fahotanareo dia ho fotsy toy ny ora-panaly zany. Amen. Ary na mangataka sily ara ozy izy dia ho fotsiko ohatra ny volon'ondry fotsy. Ka dia eto manasanao tena hiaiky ny fahotanao anaty an'Andriamanitra. Tena zay mampalezy anao mihitsy ataovy zay tena hifandraisanao amin'Andriamanitra, hifona amin'ny fahotana rehetra vitanao. Ray masina tsara indrindra eto anatrehanao reto vahoakanao reto Tompo, manatrika anao eto sotra Tompo fa mbola afaka mifona izahay, mbola afaka mangataka famindrapo izahay. Jesosy Kristy Tompo, ny ranao ihany ny afaka manadio anay, ny ranao ihany ny afaka manafaka ny helokay. Mivona Jesosy Kristy eo, mivona Jesosy Kristy eo, mivona amin'ny fahotana zay vitanay, mivona amin'ny heloka zay vitanay. Sotra raha eo mamindrapo aminay Tompo. Jesu malalo pamoja su.
voninkanao izay sitrakao tokoa izahay reto tany vonay fomba tena hifindra aminao Jesosy eo koa ianao fanahy masina mba hangatanay satria tsy maheva ninninona izahay fanahy masina raha tsy miaraka aminao ianao ilay fanahy mpantatana ny dianay mpanazava ny lalanay ary mpisolo vavanay ianao fanahy masinao apetraka eo am-pelatananao Jehova mpamporonay ary raisombavanao voninahitra mandrakizay fanahy masinao midina mamenoanay indrindra amin'ny fiainanay dianao ilainay fanahy masinao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sotra tompo sotra fanahy masinao sotra fa eto anao fanahy eo amen. Masinjanahary aza vao reny isainay eny vona io sasy mara masitrano adresenay Araka angatakatsika ny osotry ny fanamasina meno atsika indray androany. Angatao mba ho fenona ny fanamasina ianao, atsapanao zava-panahy indray androany.
andrenisanao ny feon'Andriamanitra ka ahitanao ny fahatsarany Jesosy Kristy. Mitenena mihitsy androany hoe fanamasinao midirantsehatra hoe ny amin'ny fiainako rehetra. Fanamasinao manjaka hoe ary aoka hoe anao hiteny amiko mampahery ahy anome lesona indray hoe ao anatin'izao fidirana faharoa zao. Tena mangata amin'ny tompo ianao mba ho fenona ny herin'ny fanamasina. Mangata ianao mba tsy fahazarana ny atongavana hoento fa mba atsapanao zavatra. Mba tena horenao androany le Andriamanitra miteny aminao. Horenao mihitsy androany le Jesosy velona ao anatinao. Teneno hoe tompo mitenena amiko. Mankasitraka anao zay. Mankasitraka anao tompo. Tompo ekeko tsotriza. Ity antsonao miangavy mitala. Fa ny vokatsy ny fahotako italaola mayalako. Tompo ekeko tsotriza. Avereno hoe tompo ekeko tsotriza. Ambony tananao dia teneny hoe manaiky anao a Jesosy ao ho tombo sy mpamonjy ny fiainako. Ampianaro aho, omeo hery, omeo fahasoavana, ahafahako mankatoa anao ary anatanterahako izay lazainy teninao. Inty aho tompo manolotra ny fiainako anao. Inty aho Jesosy ao vonona ny ankatoa ny teninao. Mankasitraka tompo. Tompo tanana mafitsika ho an'Andriamanitra mazo toerana ianao. Alleluia. Minao fa faly ianao ary miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy tonga soa ato an-tranon'Andriamanitra indray androany. Amen. Ho tahin'ny tompo manokana ne ianao. Za dia faly mandrakariva isaky ny mahita anao ary te hitsodrano anao foana. Tononoko amintsika menakavy ny fiadanan'ny tompo, ny fitahin'Andriamanitra, ny osotro ny fanamasina ne amen ny fiainanao. Ary ho za aminao hoe ela velona ne ianao anam-piadanana mandrakizay ny taranakao amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Misaotra an'Andriamanitra hatrany ny amin'ny fahafahantsika mihaona eto.
Ary anisan'ny zavatra tena mba isaorako ny tompo ihany koa ny fahafahantsika nanomboka ny construction ny méga église. Ndao mba itia tanana ho an'ny tompo a. Tsy noho ny herintsika na noho ny tanjatsika fa noho le fahasoavana izay manaraka atsika. Regny zavatra tenenintsika eto regny zany zavatra iainantsika izy regny hoe manaraka atsika ny fahasoavana. Ary za mino fa noho ny fahasoavan'ny tompo vita io. Ary anisan'ny fiangonana ho tsara indrindra magnerana an'izao tontolo zao. Amen. Mila samy teny koa nitsika ndrendray. Ary zany le zavatra ampianariko anao eto. Za teo tamin'ny fidirana voalohany hoe inona ho azo mba phrase mivoaka ny vavanao raha mba miresaka ny mombanao manokana ianao. Inona mba phrase mivoaka ny vavanao raha mba miresaka ny fianakavianao ianao. Mila mianatra anao mba miteny raha tsara. Indray moa tsika riavana raha miresaka fianakaviantsika dia manakina. Indray ary na io vadinao eo raha kianinao. Ny tegnanao ary indraindray kianinao. Fa mianara mba miteny zavatra tsara. Ka mino fa tsy tezitra amiko anao mba hiteny hoe agnisan'ny fiangonana farany tsara magnerana an'izao tontolo zao a fiangonana izay andeha amboaritsika. Amen. Ny vinavinan'ny fandaniana ho atao moa zany a dia mila vola eo amin'ny 5 milliards eo a dia vita soamantsara izy. Amen. Mino fa ho isy milliards maromaro avy aminao. Izy koa amen magnanjaigny milliards maro e. Ka aza ampahirezigny foagna i pasteur fô toagno. Maro aminareo moa ka mba fantany mahireza pasteur e. Ka zay foagna tsy mahefanio e. Courage ianao tata. Fa toagno sokafo pokety. Alefaso boka ao seky. Western Union. Ria. Instagram. Boba. Monogram. Tahi Jesus alelo e. Miaraka amin'ny pasteur avako misy raha mampimoefo. Tahi Jesus enao. Ka manomboka izy ao a mila vato zao tsika ao, mila fasika, mila fera, mila ciment, mila vola, mila maro foagna raha ilaigna, mila anao. Isaka sabotsy zany tsika manao an'izay asa tagna maro zay a, zay arahantsika manompo ny tompo agny amin'ny toerana zay anaovantsika ny fiangonana. Ka aza mba magnavatena anao hoe za olo magnitry be to miro andeha akagny. Za olo zegny ho miro mbo andeha agny. Na dia fibatanao par pain raiky foagna voasoratra an-danitra. Ya, dia no ohatra tsy haiko sy mba nagnano. Io ne tsy voatery hagnano zay, samy magnano zay vitany. Na mba ataoko hoe andeha imoe foagna dia anao agny efa zava-dehibe zany. Tahin Jesosy alelo. Tokakakanao fa mampahery le miasa. Amen. Ka mba entaniko zany rehefa mba sabotsy ny andro amin'ny 7 maraina mba tonga avy mba miaraka mba azonao ataovaka eo adiny raiky anao mody, tsasakady anao mody, ihinagna lahateny monao vao mety tsara miara misakafo. Za koa fa miasa agny regny antsika za fa tsy homagna andrahonay o. Efa miaraka ake za mihinagna. Satria mahafinaritra anahy le miara misakafo amintsika. Amen. Dia mba entanina zany a anao manambola be io a toagno ny asan'ny tompo. Alleluia. Dia tegna karaha rano mangatsika vola amizika ao. Anao ngamba mahafantatra fa atsika tsisy hoe budget be avy taiza zany fa dia finoana no ndesitsika miasa. Amen. Ka ndao ifanolotagnana satria ngeza ny fotodrafitrasa zay ho ataotsika ho atsika sy ny taranantsika ny feo. Amen. Tsika ndray andro agny antitry taranaka atsika ndraiky mivavaka kokoa. Ary mba magnentana anao hoe toagno e araka izay vitanao. Rehefa nagnano mbola magnanova fo ziska izy vita tsika vao miahana. Amen. Tahina manokana renao e. Iresaka aminao zany androany hoe afon'ny fahagagana. Alleluia. Inona hoe mba sahimba mamerina an'izany ampinoana mihitsy hoe afon'ny fahagagana. Alleluia. Anisan'ny zavatra ampianariko atsika eto foagna hoe mila mahafantatra n'Andriamanitra ho ianao. Androany zany ianao mila mba mahafantatra koa hoe io Andriamanitra koa afo koa izy io. Faya. Amen. Afo koa io. Donc zany ianao a mitondra afo mandendeha.
ka tsisy herin'ny fahavalo ajoro manoloana anao zany fa ho may manomboka androany, ho dorana manomboka androany, ho levona manomboka androany. Dana zany mba manomboka mahafantatra fa ny Andriamanitra dia afo. Alleluia. Amen. Ary spécialité-n'Andriamanitra rehefa mandatsaka afo. Haintsika tsara fa ny antony ilagna afo dia mba hampafana, ilagna afo mba hoentina andorona zavatra, ary androanitsika iresaka an'izay afo mpahagagana zay. Za mahita fa eo am-pitoerana eo fa ho isy ahita fahagagana androany. Ampianona ny toriteny ty anao, ho isy osotry ny fahagagana ikorina aminao, akasika anao. Alleluia. Dia zagaga zany raha am-pitoerana anao maheno mamay, tsy dia voly mampafana anao fa afo ny fahagagana. Alleluia. Tahin'ny tompony ianao e. Hojerentsika aloha ny boky ny Exodus toko 7 ny 17. Exode 9:23. Exodus toko 7 ny 17. Exode 9:23. Izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Exodus toko 7 ny 17. Ozy ny Baiboly eto hoe, dia naindotry Mosesy manandrify ny lanitra ny tanany, ary Jehova nanisy kotrokorana sy havandra, ary nisy afo ny fanaretsadretsaka teny ambony tany, ary Jehova nandatsaka havandra tamin'ny tany Ezipta. Rehefa teto fa rehefa naniditra ny tanany hony Mosesy dia nisy afo nidiny. Ka ny afo ny fahagagana ry havana tsy voatery tonga dia hoe ahita an'izany maso ianao, fa ao amin'ny tontolo mifanahy ianao, amin'ny fotoana ianao miantso afo n'Andriamanitra, ho hitanao fa ho isy zavatra ho may. Alleluia. Tadio ty lesona ty zany manomboka androany. Dia tena mba miangavy ianao mihitsy mba ataovy ho fiainanao. Raha vao misy ady atrehana, azadigno miantso ny afo n'Andriamanitra. Antsoko hoe amin'izao fotoana izao ny afo n'Andriamanitra irotsaka. Alleluia. Azonao antsona amin'ny zavatra rehetrarehetra io relasiana bavy. Amen. Ka rehefa toerana anankiray zany misy afo n'Andriamanitra, tsy maintsy misy fahagagana. Ary ny toerana anankiray misy an'Andriamanitra, tsy maintsy misy afo n'Andriamanitra. Ao amin'ny Levitikos toko 7:17. Levitique 9:24. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Levitique 9:24. Ozy eto hoe, ny anaran'i Jesosy, ary nisy afo nivoaka avy teo anatrehan'i Jehova, ka nandevona ny fanatitra-dorana sy ny sabora teo ambonin'ny altara. Ary no nitan'ny olona rehetra zany dia nioby izy sady niankohoka. Amen. Amen. Rehefa mbola miresaka trany izy eto makasika ny afony Jehova. Zava-misy ry havana io. Ary io agnisan'ny fatakarana anankiray mila anagnanao mba tonga ny devoly atahotra anao. Mila tonga saina ianao ary mila resy lahatra fa manana afo ianao io. Za le miresaka eto regny ane ataon'ny sasany blague le hoe ranabavy afo, raha lavaratra. Fa tena zava-misy regny. Amen. Agnisan'ny fahatakarana anankiray mila anagnanao zany ny fahatakaranao fa mitondra ny afon'Andriamanitra ianao. Ary raha manana ny Jesosy ianao dia io zay ny karazana onction spéciale magnaraka anao. Ozotry ny afo. Amen. Ao Matthieu 3:11. Mampianatra an'izay ny Baiboly. Matthieu 3:11. Ozy ny teny soratra masina eto hoe, Matthieu 3:11. Amin'ny anaran'i Jesosy, izaho dia manao batisa anareo amin'ny rano ho amin'ny fibebahana, fa ilay avy ao aoriako no mahery noho izaho, ka tsy mendrika hitondra ny kapany azaho. Izy anao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo. Fanao tsara zany. Rehefa manana ny Jesosy zany ianao, mazava ho azy, lovanao ny batisa ny fanahy masina, ary anjaranao ny batisa ny afo. Ireo rehetrarehetra dia raisitsika amin'ny finoana. Anao zany mila tonga saina fotsiny ary mila manaiky mandray hoe raisiko androany ny afon'Andriamanitra. Mila miteny ianao hoe ato amiko ny afon'Andriamanitra.
ataovy mitovy amin'ny fahatongavan-tsainanao en tant que hoe za lehilahy na ianao vehivavy, ny fahatongavan-tsainanao koa hoe za misy ny afo n'Andriamanitra. Raha vao manompo ny tompo ianao, io ny zavatra manaraka anao io. Ala ny devoly zany fampianarana salama zany. Satria fantany fa manomboka ho tonga saina ny amin'ny arma indray ianao hoe misy arma vaovao indray ho ampiasaina manomboka androany, tsy inona fa ny afon'i Jehovah. Azonao tononona io na agny Antananarivo agny misy fianakavianao, antsoko hoe amin'izao fotoana izao ny afon'Andriamanitra hilatsaka any amin'ny fianakaviako rehetra ny Antananarivo. Tseko any andafy ve sa aiza, tononoko hoe amin'izao fotoana izao ny afon'i Jehovah andoro ny karazana aretina rehetra ao anatin'ny fianakaviako manontolo. Azo atao zany manao vavaka salama zany. Alléluia. Teneno amin'ny akaikinao tsy sekta zany hoe. Raha tsy regninao foagna hatramin'izay. Matetika avako ravagna ny révélation de lazain'olo fa sekta fo. Afo sekta zany. Feve fiangonana zandriny. Tonga dia metsika agnarana zany fotsiny le izy fa tsy mba dinitsika hoe zava-misy ane zany. Zay natonga ny Jesosy Kristy nataon'olona fa hafahafa. Zay natonga ny Jesosy Kristy nomen'olo agnarana fa misy fanany Belzebuba ndray koa ny Jesosy. Io zareo hoe ny fanany Belzebuba ihany no androany démonia. Ary raha vao mpanompon'Andriamanitra, ampitondran'Andriamanitra révélation, dia lazain'olona fa tsy normal fo. Tadio zany zavatra teneniko anao zany. Nankahalana ny Eli tamin'ny fotoan'androny tsy nitiavan'ny mpanjaka Ahaba sy Jezebel anazy, dia satria nitondra révélation hafa izy. Natonga ny Jesosy nienjehana lazaina fa misy devoly, dia satria nitondra révélation hafa izy. Ka ho hitanao koa fa manomboka izao ianao hitondra révélation hafa ianao, zay ampahafantariny tompo anao. Jesosy anie niteneny zany, zay mino aho izy ny asa nataoko no ndeha ataony koa, ary anao asa lehibe lavitra. Zany hoe possible zany misy zavatra tsy nitranga tamin'ny Jesosy teto ambony tany fa hitranga amin'ny alalanao. Dia eo mampametra-panontaniana ny olona maro hoe Jesosy ve nagnano an'izany, Jesosy ve nagnano an'izany. Izy efa nilaza fa anao asa lehibe lavitra noho izany azy. Azagaga ho anao raha mahita olo maty hitsangana amin'ny alalanao io, dia mba managna fahasahina. Amen. Raha sendra amin'ilay tany mampaherery andro anao regny, volagno olo miampapateky. Akory antegna, atsangatsika. Vavagaloba izy. Mba eo ty afo androany ty. Ary za mitsodrano sady zay sa ahita fagagana. Halleluja. Satria ny onction raisinao androany dia afo ny fagagana. Zaho za fa avy nagnano essai zany. Nataoko essai zany. Tainy tompo ianao. Alléluia. Le anankiray nataoko essai nisatra, fizy tsy nifo. Za nefa courage. Izy mety seky poera doko za itao. Tsy nitsanginy olo. Ya, rita zany nandana mangen'le fatsa dia azafady zao mba mevona rely za mba hivavaka ho ananjy. Izy nametrako tagnana tamin'ny kibony teto. Atahira ng'olo jiaby. Dia za amin'izy any efiseke kornarike be tsy nitsanga, tsy nahoako koa boke. Io za tagatitretra tsy raha zady namono ananjy, rehefa tsy maintsy za anangina ananjy, mila sa. Ary za tena mbola mino an'izany mandraky teny androany, fa mbola anangan'olo maty atsika io. Satria nisy mpanompon'Andriamanitra zay manana zay onction zay avy nametra tagna tamin'ny lohako ty. Ary naminany, nitsodrano, tsy nikeny za koa tsy niaraninana taminanjy. Izy doko mety nangalany koa levy taminah tato. Ia. Ary tegna milaza aminao zay fa maro lehilahy goavagna sy vehivavy goavagna mba nivavaka ho anahy hitanao io. Ray aman-dreny be teto Madagasikara. Tagny ampitan-dranomasina efa maro. Teneno akaikinao tandremo anao hoe. Amen. Managna ho fahasahina satria ny herin'Andriamanitra miasa amin'olo sa. Ary nilazagna fa sa ianao, tsy hoe tsy matahotra akory. Nilazagna fa sa ny olo anankiray, dia satria izy sa manao zavatra mampatahotra. Indray moka antsika
mandigny tahotra io miala agnaty vao te hanao zavatra. Non, ny olona sahy matahotra, fa kosa sahy manao zavatra mampatahotra. Tainy tompo ianao. Inona zao zavatra mampatahotra mba sahinao atao? Hitanao fa hiasa ao ambadik'izay ny herin'Andriamanitra. Nampatahotra reto zavatra nataon'ny Mosesy reto ry avao. Ranomasiny ka le tehiny ndraika atao magnano. Za sura fa nitoditodika ingaho hagna sagnanao kory Kristony ihany. Mety mba matahotra tegna maha olombelo. Raha tsara nisy maro ka le. Ranomasiny ndraika le tondrony magnano eo mba misaraka. Mamagnoara fa anao ke mandeha na amin'ny club nautique rô. Hitako ananjy di. Fa ohatrohatran'izany zavatra nitranga tamin'ny andron'ny Mosesy. Fahavalo avy afara akao. Misy raha mibitsibitsika aminanjy ka. Levazy mitenao mosi. Mampity lefa zany. Vahoaka maro be magnodidy. Fa mila sahy. Tininony zany ny olona akaikinao mila sahy hoe. Amen. Ary raha mpiasa n'ity karazana onction ty mila sahy. Nisotro ny afo dia mitady olona sahy. Tainy Jesosy ianao. Amen. Hitanao fa ifampitadiavana anao tsy ho ela. Mba magnano veseo za amin'ilay tany le sahinao de. Ataovy mifatinary. Dovololo avy mifatinolo. De tadrigeso tsara be le anao masahy igny magnano anazy. Fa tsy sady mangoro atsangatsika tsy magnanjay. Fa tegna manao le sahy igny mihitsy anao mitena ahoana ho antegna atsangana. Halleluja ho anao. Azahoagna mba tsisy magnano alleluja ke. Riato any. Izy ko tsy mitsanga mivoa moramora bodia. Dia aloha sady body igny afaranao zare ko mitsanga hoe ntsovy za e. Zaho amlaza aminao fa nahatonga ny Petera navita nandeha tambony rano satria sahy izy. Ny olo jiaby nahita fagagagna tagnaty Baiboly tao satria sahy izy. Fa tsy hoe misy tandrifin-draha na eto donc mety mba point sec. Tsisy raha magnano zany. Fa anao sahy. Regny no anao olombelona karaha olombelo jiaby. Fa anao sahy. Atsika ne zao raha magnano ny fiangonantsika io tsy manana budget dia magnano akory aby fa tsika sahy. Alléluia. Ary zany daholo navitantsika nyreto tamin'izy ty mbola trano kakazo sahy. Antany hoe madamo fa 4,5 millions ngamba vola mba nisy tamin'izany. Fa zaho hoe maraigny anangana fiangonana. Hoe nitsangana izy ivy. Ka zay onction zay mba tiako zaraina aminao. Tiako mba hiampita aminao. Tiako mba hiainanao. Ary tiako mba ho tsapanao. Alléluia. Amen. Jerevy tsara ny Jeremia 23-29. Mampianatra ny teny soratra masina. Jeremia 23-29. Ozy eto amin'ny anaran'i Jesosy. Jeremia 23-29. Ozy hoe tsy tahaky ny afo va ny teniko Jehova ary tsy tahaky ny kanota manorotoro ny vatolampy va. Tanao zany io parole de Dieu io. Io teny renesinao io tsy ino izy io fa afo. Afo. Zany mahatonga olo tsy mahazaka an'izy io ndraikindraiky. Ozy hoe karaha mitifitra n'afo izy. Ny afo ravana dia afaka mandoro ny zavatra rehetra. Na hatramina vy ary dorany afo. Marina sa tsy marina? Tsy tahaky ny afo va ozy ny teniko. Alléluia. Ary jereo amin'ny Luka 12:49. Luka 12:49. Ozy hoe fa tonga hanipy afo ety ambony tany aho ozy. Tonga hanipy afo. Kandana zany mba tongava sainao ka mba ho conscient ianao ny amin'ny afo n'Andriamanitra zay ao anatinao. Oka mba ho resy lahatra ianao fa misy afo n'Andriamanitra amin'ny tokantrano misy ianao. Oka ianao mba anaiky fa ny toerana andehananao dia toerana misy afo. Alléluia. Amen.
Zany fatakaragna zany mahatonga anao hitombo ara-panahy ary ahatonga anao afaka hibeko zavatra, ahatonga anao afaka hiteny satria ny teny lazainao dia misy afo. Tsy tahaka ny afo vaozy ny teny. Atsika nery lasina bavy raha manaiky hiaina amin'ny tenin'Andriamanitra io lasa fahagagana foana raha hitanao. Fa atsika zany matahotra, tsy samy vola. Karaha take zao vao miteny hoe izy koa misy olo maty zao mivolagna hoe atsangatsika tsy nareny moe daholo. Dikany fimoe zegny zafady atao aminahy. Zay ny dikan'izy. Tain'i Jesosy anenao. Alléluia. Ao amin'ny asan'ny apôstôly 3:2. Tiako zany mba tegna anagna verset maromaro mihitsy ianao, verset ny afo. Amen. Asan'ny apôstôly 3:2. Amin'ny anaran'i Jesosy mivaky toy izao hoe ary nisy nitondra lehilahy malemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny zay napetrany isan'andro teo anoloan'ny vavahadin'ny tempoly ilay natao hoe tsara endrika mba hangataka fiantrana izy niditra teo an-kianjan'ny tempoly. Dia raha toy izanao fa makina ny teny frazy anankiray nolazain'i Petera taminy hoe zay ananako no omeko anao. Enao zany raha teo ampiasain'Andriamanitra dia mila miteny, mila resy lahatra fa manan-javatra anao. Sinao ve zany? Zay ananako izy. Zaho ozy Petera tsy manana vola fotsy, zaho tsy manana volamena, fa zay ananako izy androany no omeko anao. Niaraka tamin'igny ino moa le raha nanagna? Ny teny izy amin'ny agnaran'i Jesosy izy mitsangana. Zay zany le nanagnany. Ka anao io tsy mahantra zany fa mpanana. Misy zavatra agnatinao. Misy. Dia tegna ny précisen'ny Petera mihitsy hoe zay ananako. Le malemy nefa tonga saigny mety mahazo dollara donc nianina hoe livre sterling. Satria apôstôly maventy be misy raha to. Nefa niova le phrase zay ananako no omeko anao. Ka le raha anagnany io herin'Andriamanitra, afony Jehova mitovy amin'ilay anagnanao androany. Alléluia. Ka endrika anankiray isehon'Andriamanitra amintsika zanany ny afo. Rehefa agnafay koa Andriamanitra tamin'ny testamenta taloha, rehefa tezitra izy agnafay dia ino alefany afo. Donc zany afaka ampiasainao amin'izay ilanao anazy ny afo. Raha misy fianakaviana mangatsetseka ra-panahy, tonono ny afon'Andriamanitra anafana azy. Raha misy fahavalo manotra anao, antsoy ny afon'Andriamanitra andoro azy. Afaka ataonao amin'ny zavatra rehetra. Alléluia. Amen. Ary ao amin'ny Hébreu 12:29 dia milaza izy fa ny Andriamanitsika ozy dia afo mandevona. Hébreu 12:29. Andriamanitsika ozy dia afo mandevona. Amen. Alléluia. Amen. Ka mbola possible zany riavagna io afo io amin'izao andro iainantsika zao. Ary tononoko mba hikasika anao izy androany. Alléluia. Amen. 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 Resy lahatra venao fa misy afo ao anatinao. Indana zany mba tonono. Chaque fois anao mivavaka, ao anatin'izao vavaka ataoko zao antegna, miantso ny afon'Andriamanitra ao amin'ny fanatrehan'ny Tompo hiaraka amiko eto androany. Ho hitanao fa manomboka hafana anao, manomboka hirehetra anao. Tsy te atorotsony ianao fa renao anao tena maivamaivana ao tsara. Alléluia. Izy io za veriny sasany mbola velany agny fogna izy. Tratra ny afon'Andriamanitra. Volagny eky kofa miditra akato vonao telefôny. Trakatry afo tsisy raha zonolo. Amen. Ntsaka ny afo io tsy amiako tsiny ndraiky ana. Amen. Ka raha tianao tena ho efikasy aminao ary tena hitoetra aminao maharitra ny afon'Andriamanitra, ok anao hiara-dalana foana amin'ny ray aman-dreninao ara-panahy. Satria ny ray aman-dreny ara-panahy no ametrahan'Andriamanitra an'izy io. Dia avy akeo izy zarainy. Zany mahatonga n'androany izara io. Alléluia. Aza sarahina amin'ny ray aman-dreninao ara-panahy fiainagnanao.
io ry avana agnisan'ny secret io tegna milazanao an'izany za secret io agnisan'ny fomba anankiray atonga anao tsy ho resy mandrakizay. Amen. Amen. Ary jerevo tsara fa rehefa hiataky olo araiky devoly tsisy zavatra marobe aby ataony fa ataony miova fotsiny fomba fijerinao n'le ray aman-dreninao ara-panahy. Te animbanao satana tsy mitady zavatra maro izy fa agny ny ataony ovany linetinao tsy ataony ray banina tsony fa ataony gentleman. Azonao manomboka andefasany devoly feo agny aminao agny, manomboka enao ny fagnaratsian'olona le ray aman-dreny hoe izina zao izina iry izina ity satria fantany devoly tsara fa raha vao miara-dalagna amin'le ray aman-dreny ny fiainanao misy afo mikorina mankany aminao agny. Misy zavatra nery avagna tsy indesinao ambavaka aby fa azonao aizany secret connecté amin'le ray aman-dreny ianao. Rehefa izara fahasoavagna tamin'ny Mosesy Andriamanitra tsy ny zanak'Israely rehetra nindesiny fa izy rery nitao amin'ny tendrombohitra Sinay. Dia ny zavatra azony avy tagny avy eo no zarainy tamin'ireto vahoakan'Israely reto. Amen. Ka za hitanao io isan'andro san'andro, isa minitra isegonda miona amin'ny tombo foana miresaka amin'Andriamanitra foana. Dia izay zavatra ho teneniny anahy izy zaraiko anao. Dia mba imagineo nge zany raha tsy tonga teto ianao zao inona ny barenao. Dia zay mahatonga ana milaza hoe aza sarahana amin'ny ray aman-dreninao ara-panahy ny fiainanao. Rehefa andrava kristianina devoly, rehefa tiany ho faible ny ara-panahinao ka tsy dia hanana finoana firy ianao, dia zay fotsiny hovano zany fomba fijerinao an'le ray aman-dreny ara-panahy. Manomboka mahita ianao fa olona tsotra izy, manomboka mahita ianao fa olona be vazivazy izy. Zany eneny nararaka ny Jodasy re olona nanomboka tsy hitany Jodasy tsony ny fahasoavagna tao amin'i Jesosy fa ny pointirany kiraro no hitany. Satria mety lava tongotra be dia marozinga tsy karany tohita eky zany no hitany. Dia nanomboka vitany namarotra anazy tamina endrika fitiavam-boly. Ary matetika teneniko zany, ianao za izy koa mbola tsy mahita ny Jesosy en tant que mpanao fagagana, dia izy mpandrafitra no hitanao. Zany hoe mila apetraka ao tsara ny considération amin'ireny mpanompon'Andriamanitra mitaizanao reny. Amin'ny maha-olombelona azy mety mba mivazivazy aminao izy, mety miresaka aminao izy, fa zay zava-panahy lazainy ianao reso tena ho zavatra lehibe igny fa ho hitanao fa ho izy fipoahana ny fiainanao. Amen. Tahin'Andriamanitra ny isika. Alleluia. Ao amin'ny Samuela voalohany toko fafito, Samuela voalohany toko fafito, ny andininy fafito ka hatramin'ny fahavalo. Nge mba andinika soratra masina kely tsika sady mba akalesona. Samuela voalohany toko fafito, ny andininy fafito ka hatramin'ny fahavalo. Inona ny zava-misy ato? Ozy ny Baiboly hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ary rehefa reny Filistina fa efa vory tany Mizpa ny zanak'Israely, dia niakatra amely azy ireo ny andrian'ny Filistina. Ary noho nandre izany zanak'Israely dia raiky tahotra izy noho ny Filistina. Andininy fahavalo. Dia hoy ny zanak'Israely tamin'ny Samuel, aza mitsahatra mitaraina amin'ny Jehovah-Andriamanitsika ho anay ianao mba hamonjeny anay amin'ny tanan'ny Filistina. Rehefa tsara. Fantatry reto zanak'Israely reto zany fa ao amin'ny Samuel le secret. Tahiny tompo ianao. Aza mitsahatra ozy mitaraina ho anay amin'ny Jehovah-Andriamanitsika ianao. Amen. Amen. Aza mitsahatra mitaraina amin'ny Jehovah-Andriamanitsika ho anay ianao mba hamonjeny anay amin'ny tanan'ny Filistina. Teto zany nisy karazana fivoriana nataony zanak'Israely. Nisy karazana fifaliana nagnano fety zanak'Israely. Fa jereo fa nisy olona tsy faly tagny ambadika. Dia nefa tadidio tsara fa raha mbola mijoro ny ray aman-dreninao, ianao tsy resy zany. Alleluia. Anao tsy resy zany. Tahiny tompo anenao. Alleluia. Na eo aza zany ny tsy faly, raha mbola eo ny rainao ara-panahy tsy vizagna zany ianao. Aza taitry.
izy koa anao mbola marigny feony dada Davida foana, dikan'izay mpandresy ianao. Amen. Ary za tsy alany tselatselakito. Aza matavitra be. Amen. Tainy Jesosy ianao. Miaraka aketo foana antsika. Amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Jereo tsara fa nitodika tamin'ny Samuel, zareo amin'ny maro be, fa i Samuel raiky. Nitodika tany amin'ny Samuel zareo satria fantany fa misy teny eny ambavan'i Samuel afaka ny ampandresy azy. Amen. Za isaky mijoro aminao eto regny ametrahan'ny tompo zavatra ambavako ao mba hampandresy anao. Ametrahan'ny tompo afo. Alléluia. Amen na sa tsy amen e. Io jereo vao ry amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo. 1 Samuel 7:12. Ozy ny Baiboly amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ho tendreno mpifehy arivo. Ary ho tendreno mpifehy arivo sy ho mpifehy 50, ary hiasan'ny taniny sy hijinjany vokany, ary anao ny fiadiny sy ny fanaka momba ny kalesiny. Ary ny zanakareo vavy dia alainy ho mpangaroaro zavamanitra, ary ho mpahandro sy mpanao mofo. Rehefa zavatra isan-karazany zany no nitranga tao amin'ny fiainan'ny zanak'Israely. Ary tao amin'ny andininy fa 12 izy. Vetivety. Samuel. Tiako ampitaina aminao zany dia hoe na dia mbola tsy vita ary ny adinao, ny ray aman-dreninao ra-panahy efa mahita sahady fa mpandresy ianao. Azonao ve zany? Zay rehetra zany ataon'Andriamanitra mahita no avinao. Ary za mahita fa mbola tsy tapitra ho ty fotoana ty, ho isy fagagana hitranga. Misy valim-bavaka ilatsaka ho azy. Ho isy fanasitranana ho fiainanao. Ny fitahin'ny tompo aneo aminao mandrakizay. Alléluia. Alléluia. Amen. Ary amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo. 1 Samuel 7:13. Dia tena nasehony sady fa resony ny Filistiny. Dia reso izy ny Filistiny. Tsy tafiditra tsony ny olana manomboka androany satria misy afo anoloanao, misy afo aorianao, misy afo ankavia, misy afo ankavanana. Jereo rehefa andeha hiataka ny Joba devoly, dia nilaza mihitsy izy tamin'ny vavany hoe tsy hainao va ozy izy no magnisy fefy magnodidina ny fanagnany rehetra sy ny momba azy. Azonao tsara zany e? Devoly zany raha mahita kristianina raiky mijoro tsara dia mahita fefy magnodidina azy. Ho hitanao fa na zay mikitiky lambana ry antapasana mahita loza. Zay mikitikitiky tomobilinao tady anaokatra anazy toragna ampitsangana. Tononoko mba hitranga aminao zany. Zary lasana bavy nisy fotoagna zay nanao evangelisation tambany Volobe, malaza misy mpamosavy zay. Nalaka diloilo za satria tamin'izay zay nagnamboatra moraba, le raha fandroana reny. Hoe akao zany ny vehivavy dia ary ny lehilahy. Dia tanàgna io malaza mpamosavy. Rehefa fantapantako fa izy koa misy mpamosavy mandalo dia koa izy sitriky. Nangalako diloilo, nangalako menaka. Na idiko tagnatin'ny moraba. Amin'ny angaran'i Jesosy zao. Koa misy mpamosavy magnitsaka ny toerana ty tsy afaka mihetsika keziny. Jusque mandregny andro. Amen nao za. Lasa zay jiaby. Dia ariva nidiko oatra defa nisy nitsikitsikitra na pasteur. Aza tetro zao fa misy raha mandigny ananjy akao. Dia nampiretina jiro, patrakany lefa izy nijanona tagnatin'ny moraba ito. Dia tao tsy hainao raha nazo ananjy ka lodolodo tao fogna. Jusque mazava fogna andro lodolodo tao. Dia farany natao délivrance ny bebaka amintsika miteny ino anjary mpiandry amin'ny tany misy anjareo. Amen. Mahery Andriamanitra. Alléluia. Ka aza ataonao vazivazy regny zavatra teneniko aminao regny, fa izy regny oza misy afo. Karaha za miteny aminao ho tahina ianao, misy afo mpitahina zay miampita makany aminao agny. Ho isy famatsina ara-bolana hitranga amin'ny fiainanao.
ho isy promotion ho azonao any amin'ny toeram-piasana, ho isy fandresena lehibe hitranga aminao mandrakizay, misy avo. Alleluia. Amen. Misy avo oka hitranga aminao zany manomboka androany. Raha mamaky ianao i Samuel aby anderiavagna tsy mba nisy fagagagna mba nataony zany tamin'ny fiainany. Samuel tsy nanangana olo maty. Samuel tsara nahitanao hoe iry nisy olo marary ka nisitraniny. Raha tegna vakinao ny Baiboly. Samuel aby tsy nandroka devoly na raiky. Tsisy raha mba hoe hitanao nampisongadina azy. Fa ny zavatra avy egny ambavany gidragidra. Tainy Jesosy ianao. Ka anao zany mila mitandrina tsara mandre ny zavatra avy egny ambavany ray aman-dreninao ra-panahy. Fa misy fahasoavagna agnatin'izy regny rehefa. Jereo fa nanangana olona goavagna Samuel. Possible mety nisy mpanao miracle noho Samuel tagny ambadika tagny. Mety nisy olona nampiasain'Andriamanitra mihoatra noho ny fampiasagna ny Samuel tagny. Fa afa foana papa Samuel. Tainy Jesosy ianao. Eto zio na misy Samuel anao eto. Teny indray mbava afaka andraisanao zavatra. Nizaniza marary eto enoy tsara raisiny anjara fanasitrananao anao. Ary tsofoko rano sitrana ny fianakavianao zay marary amin'ny anaran'i Jesosy. Zay mba mitady asa fivelomana, tsofoko rano mba hifanena amin'ny asa tsara ianao. Zay miandro vola, tsy haiko avezany andrasanao ny vola io, tononoko tonga faingana. Ho isy fagagana mihitsy atongavanio aminao, atongavanio aminao, atongavanio aminareo mianakavy, ary amin'ny fomba faingana. Teny avy egny ambavan'i Samuel anao, afaka tongavan'izay ilainao. Anao mba magniry azo vady io, tsofoko rano mba hifanena amin'ny anjara voatendry. Tsy le mpagnadaladala regny, tsy le meky hiakatra ambony fandriagna regny, fa le hagnano mariazy. Tainy Jesosy ianao. Amen. Hifanena amin'izany ianao e. Amen. Tainy tompony ianao. Maromaro izy mitogno te. Fengane mba tsy kibo ny tonga aloha, fa peratra. Amen. Tainy tompo e. Misy moka ny sasany kibo ny tonga aloha. Ary malaky fantako e. Za tanao dia tsy haiko mihitsy fa grave be. Izy koa iza olo bikibo eky. Namba voherinandro ifa fantako. Namba vo une semaine tonga dia oza misy raha e. Anao vo zahako magnano fa dia faiko. Za mo za mo. Ndrefa misy ndreo e. Ndreo. Tandreo fa sy beka alanao. Tainy tompony ianao e. Alleluia. Amen. Amen. Ka ny fiainanao dia mifamatotra amin'ny fisian'i Samuel amin'ny fiainanao. Raha mandinika ianao dia tegna ny baboka mihitsy ny vahoakan'i Israely, nalahelo mihitsy ny zanak'Israely raha vao maty Samuel. Tegna nampalahelo be ny fiainan-jareo raha vao maty Samuel. Dia tegna agnisan'ny zavatra anankiray mila fantarinao fa raha mbola velogna ny Samuel anao dia diky zay fa mpandresy foana ianao. Alleluia. Amen. Davida zao tamin'ny fotoana nahafatesany Saoly, nalahelo izy. Nalahelo izy. Satria fantatra Davida fa ny fisian'ny Saoly ngeny nalasa anazy mpanjaka. Ary za milaza aminao mety efa nandresy ianao ny alohan'ny neonatsika. Fa lehibe lavitra ny fandresenao no le fiaonantsika. Amen. Mety efa nitahin'Andriamanitra ianao amin'ny alohan'ny neonatsika. Fa za milaza aminao fa ho lehibe lavitra ny fitahinao no zao fiaonantsika zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. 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 Fantany Davida fa ny fisian'ny Saoly nanangana azy. Azo antoka zany fa raha mbola velona ny rainao ra-panahy, tsisy fahavalo tafiditra zany amin'ny fiainanao. Mety mandalo ady ianao fa io tsy maharisy ianao io. Satria chaque fois anao mandre tenin'Andriamanitra dia fa zay le izy. Ka isaky miady ianao amin'ny fiainana misy ianao agny, avereno enona ny toriteny zay fa renao teto.
Fa ho hitanao fa io adinao vao maheno an'le feony Samuel fotsiny tonga dia miparitaka. Oza hoe tonga dia miparitaka. Alleluia. Amen. Amen. Zany hoe ny fahavelomany Samuel anao no miasire ny fandresenao. Amen. Amen. Kandana toano karakarao Samuel anao raha tianao haharitra ny fandresenao. Misy moko amintsika revana tsy mieritreritra an'izany. Ao zao ny zanaka sasany manao zay ampavesatra ny babany foana, manao zay ampalahelo ny ray aman-dreniny foana, fa tsy mba tianao zay mba mampifaly ny Samuel. Ianao zany raha tokony ataonao isanandro mba tokony mba mandinika hoe ino raha mba mety ho tian'ny dada. Isinao ve zany? Amen. Ino raha mba metimety amin'izy io ante. Rehefa lelo mandresy regny atero boaka ao. Amen. Le raha tia dada regny ndiso. Ta ino tompo ianao. Anjaranao mamanitra ananjy fa tsy atoroko. Sao dia miteniteny foana eo ah. Ta ino tompo ianao. Bandana mba jerevo raha mba tokony ampahela velogny Samuel anao. Raha mba tokony ahasalama anazy. Ta ino Jesosy ianao. Fa aza manao zay mahasorena anazy. Tsy mafaly ve ianao raha mba mahita namba faly. Salama tsara. Amen. Dia anjaranao zanaka zany rehefa renao fa mba mandresy ianao, dana mba ampifalio Samuel anao. Izy koa resy moa atao kory, ino raha ampifalifaly amin'resy. Fa rehefa leriny ianao mba mandresy oza mazava tsara zany. Dana mba ataovy raha mba ampimivoaky nify ananjy le vantivantikely. Tai Jesosy ianao e. Amen na. Vakitsika ny bokin'ny Exodus toko 7:10. Io nakatsika lesona farany dia mamarana tsika. Exode 17, 8-14. Exodus toko 7:10. Ny andininy 9 ka hatramin'ny 14. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga ny Amalekita ka niady tamin'ny Israely tao Refidim. Aroy Jehova, aroy Mosesy tamin'ny Joshua, mifidiana lehilahy ho atsika, dia mandehana ka miady amin'ny Amalekita rapitso. Dia hijoro eo an-tampony avoana aho ka hitana ny tena Andriamanitra eto an-tanako. 10. Ary Joshua dia nanao arak'izay efa nilazain'i Mosesy taminy, ka niady tamin'ny Amalekita izy. Ary Mosesy sy Arona sy Ora kosa niakatra ho ao an-tampony avoana. Ary raha nasanatry Mosesy ny tanany dia nahery ny Israely. Na ino ny Israely? Nahery ny Israely. Fa raha nampidiny ny tanany dia nahery kosa ny Amalekita. Fa efa vizana ny tanan'i Mosesy ka dia nakavato izy roa lahy, ka nataony tomban'ny Mosesy hipetrahany. Ary Arona sy Ora dia nanohana ny tanany, ka ny iray tamin'ny ankavia, ny iray tamin'ny anila. Dia naharitra tsy nidina intsony mandra-pahafatiny masoandro. Ary Joshua dia nandresy ny Amalekita sy ny olona tamin'ny lelan-tsabatra. Alleluia. 14. Ary hoy Jehova tamin'ny Mosesy, soraty eo amin'ny boky zany ho fahatsiarovana, ka ambarao amin'ny Joshua fa ho foanako tokoa ny fahatsiarovana ny Amalekita tsy eo ambany lanitra. Dia nanorina alitara Mosesy ka nanao ny anarany hoe Jehova Nisi, fa hoy izy Jehova ny anina hoe niadin'i Jehova amin'ny Amalekita dia tsy hitsahatra hatramin'ny taranany faramandimby. Jereo fa nasaina ny soratana mihitsy io prinsipa io. Marina fa zay mpanompon'Andriamanitra mahery. Fa jereo fa nanahery ary Mosesy nisy fotoana ihany izy mba ketraka. Fa tamin'ny fotoana hono nainjitry Mosesy ny tagnany dia nahery ny zanak'Israely. Fa rehefa nidina ny tagnany dia resy ny zanak'Israely. Dia jerevo nisy sasany nalaka vato mba hipetrahany. Za dia zangalanareo vato ay. Ia. Sa misy malaka moa elongo ndraiky. Nisy nalaka vato mba hipetrahany. Dia nisy ndraiky nandramby tagnany ndraiky aila. Dia teo fogna tagnany rangahy Mosesy io. Dia igny nefa niteraka fandresena ho anjare.
matetika za eto mba mizara aminao ndraikindraiky regny hitanao aza mivangivangika eto mimoe mizara zavatra aminao misy fotoagnany eo aza io mba manana problème fa za tsy mitantara sadiny koa mandeha tantarako ananjiminao tainy tompony anao fa raha tegna zanaka ianao tokony mba mijery alô za mba hagnampy an'ny papanay misy aminareo regny tsy indray mandeha tsindroa mba bitsibitsen'Andriamanitra hoe ndana anao mba magnano an'izao amin'ny pasteur fa tsy ataonao ny sasany magnonofy lesty lazainy fa nofy ririgna zao no mois de juillet ka lay fa tsy ataony le izy nofy analahazy mois de ino moa tsika mois de nofy ririgna misy fotoana anao andrasan'ny tompo amin'ny zavatra salamizany ary ndraindray ry avana valimbavaka anahy io aminao tananao aminao koa ndraindray za zao ohatra ataoko hoe misy zavatra mba ilako vola mivavaka za amin'ny anaran'i Jesosy oka mba ho zao iry ho ity karaha maregn'igny ianao nahazo 5 milliards fa ny tananao aminao izy raiky azonao ve zany nefa ny adinonao fa atsika reo zanaka sy ray aman-dreny fianakaviagna raiky zay tsy mahay sobika za mety tsy havita andeha hagnano business ary hagnano andry aty fa vita kosa ny mivavaka amin'ny toerana misy anahy agny dia azonao le valimbavaka nakajinao reriky tsy nantsovotsovinao bo za azonao ve zany zany angely izy mifamatotra zany fiainantsika reo hoe mifamatotra dia zay mahatonga anao hitanao anao maheno teny avy aty aminaty velombelona anao dia anao velona igny mamoa be ka raha mba mamoa mba agnatero vintiny raiky tainy Jesosy anao fa tsy anao foagna botrabotraky zany anao mety manjary foa fandana mba zaha babanao tainy Jesosy anao mampianatra eto ny baiboly fa mila tohagna ny Mosesy io raha tianao aharitra le fandresena alleloia nazaraka mako Mosesinao mbo tsy dia tareky loatra fo ohatsy zany vosilogno sasany zany ariary zato raha miany antegna mimoeby izy magnatry raha io za mandraikidraiky mbo ketrika za ndray mandeha zay zaho nisy raha nagnanjegny tany Afrika ta misy olo nagnatry valopy ty pasteur tany Afrika io izy teo izy tegna nahazo tany sainy taminaty dolo fitahigna ananjy jiaby natombotomboka teo izy mba anjarany pasteur dia tonga ta bazary be fantanao tonga ta bazary be zay hividy voangy dia nisokafiko boky raha io tsy fitonjato sy arivo maty ny olo ego za isy olo zra masahy olo sekel tsoviko boky izy fity alova zao raha za tsy mahazo magatsy tsy nahazo voangy kilo raiky ary olona te zay nipitrapitra fogna nikotagny le daviloza tamin'izay nagnino izy apapa osika ka tamin'ny ndraiky madamo nitsofo tabakaty bazary tagny deo za tamin'le mpivarotra voangy diaso kely aloha za fa mbola lasagna agnatiny agny iaho izy za zegny mbo ny style mihitsy hoe denendende zaka foto fa témoignage io tsisy raha mantamanta dia teo izy ny anjaran'ny paster 700 arivo re olona magnano boso ratsy le izy mako zany raha mba hoe izy io nareo mba fatapanitra za ity raiky ty éléphant raiky ty Côte d'Ivoire piso mba fatapanitra ny ty éléphant ty piso raha efa hitanao éléphant be zao mbola resina piso aza tainy tompo anao ka mba mitodi kely amin'olona akaikinao regninao lazitika zegny hoe za ndraiky ory tsy midika hoe tsy mandray 700 arivo aho
dia vovan'ny sasany ndraiky zaho vianiko fe liela leky tsy amiako tsy agny le tiako atongavana ary zaho koa mbola veriko ihany zaho tsy dia manana le karaktera hoe mandeha mangataka aminao zany fa ny ataoko a mampianatra anao zany tokony ataonao dia aveo samy malaka le tandrifindrify anazy tahiny Jesosy enenao tahin'Andriamanitra ianao tahiny tompo ianao hoe jerevitsika tsara fa niankina tamin'ny Mosesy nitanjaky ny zanak'Israely remarke moa anao fa raha za ty falifaly misy faliana koa mikorina aminao raha za ty tahin'Andriamanitra jerevo lasaka raha votovotay daholona re jiaby raha za ty miady ampo misy ohatrohatran'izany dia aza magnontany azy desina fa sola kirarony paster fa izy donc tokony raha miagna 10,000 elo kiraha sola kiraro ananjy azy mandigny raha magnanjany fa rehefa mba nitahiny tompo anao rehefa mba nandresy anao ndana manatony ampanetrenitena fa ho raisinay ampanetrenitena tahiny Jesosy ianao hoe zay zanaky Mosesy jiaby ane ho tahin'Andriamanitra manomboka androany zay zanaky Mosesy jiaby hijinja amin'ny herinandro io zay zanaky pasteur Davida jiaby hitsangana amin'ny voninahitra ary havita zavatra goavana amin'ny anaran'i Jesosy manonona ny afon'Andriamanitra anaraka anao ny afon'Andriamanitra ny ameno anao ny afon'Andriamanitra ny hitoetra ao anatinao ny afon'Andriamanitra ny hiteno anao amin'ny fotoana miatrikady anao naiza naiza hijoronao dia ho isy afo irehitra isy afo irehitra isy afo irehitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho tahinany ny fidiram-bolanao ho tahinany ny ateraky ny kibonao ho tahinany ny aktivité rehetra zay ataonao ho tahinanao ny amin'ny toeram-piasana ho tahinanao naiza naiza voyage andehananao Andriamanitra ny ampahita fitianao mitsodrano a hijoro amizay anao fa tsy hiondrika mandrakizay Andriamanitra anangana anao ho iaho hoe Andriamanitra anangana ny fiainanao Andriamanitra ny ampandresy anao Andriamanitra ny amatsy anao amin'ny lafiny rehetra Andriamanitra ampatanjaka ny fiainanao Andriamanitra ny atonganao hiavaka naiza naiza misy anao raiso zany fahasoavana izany raiso zany tsodrano zany raiso zany afo zany amin'ny anaran'i Jesosy aoka ho feno ianao amin'izao maraina izao ary ahita ny voninahitr'Andriamanitra manonona ny herin'ny fahagagana ny afon'ny fahagagana hikasika fiainan'olona maro eto amin'ity toerana ity hikasika lafim-piainan'olona maro eto amin'ity efitrano ity naiza naiza misy ianao raiso ny afon'ny fahagagana afon'ny fahagagana afon'ny fahagagana afon'ny fahagagana raiso amin'ny anaran'i Jesosy anomboka miasa any amin'ny tokantrano misy anao zany afon'ny fahagagana zany any amin'ny toerana misy ny fianakavianao rehetra ny afon'ny fahagagana any amin'ny toerana zay mbola kasainao andehanana melo lalana anao ny afon'ny fahagagana afon'ny faelavelona afon'ny fahasalamana afon'ny fiarovana mahery vaika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra tompo mankasitraka anao zay fa ianao riray no any herina fa ianao riray no any herina tumwera tupuo tumwera reiza tumwera tupuo munena reiza misaotra tompo mankasitraka ny amin'ny fahafenoan-kery zay nataonao ndray androany misaotra ny amin'ny teny zay navotsitra ao teto satria anao lefa niteny hoe mo tsy afo mandoro va ny teniko minao Andriamanitra fa ny problème rehetra dia tapatapaka resy ary tsy manan-kery amin'ny fiainanay misaotra tompo mankasitraka anao zay amin'ny anaran'i Jesosy amen amen tahiny tompo ianao a misaotra an'Andriamanitra tsika ny amin'ny fahatanteran'ny fotoana teto ary misaotra anao koa naharitra hatramin'ny farany azadino a fitoam-bavakintsika miverina amin'ny daholy a ny latsinainy rapitso misy maraim-panisorana eto mba manasa anao tonga manomboka amin'ny 10 heures sasany maraina eto rapitso a misy fitoam-bavaka amen talata sy lakamisy moa zany mbola tsy miova aloha treto a fa isaky maraina
amin'ny 7 ora. Dia ny zoma misy fifadikanana eto isaky ny amin'ny 7 ora maraina. Anasana antsika rehetrarehetra mba samy ho tonga. Ny alahady metsika io zany na miverina misokatra raha ny confinement fa ny fotoam-bavaka antsika isaka alahady tsy miova. Ndao mba te tanana ho an'ny tompo antsika. Dia amin'izay antsika zany samy mba misafidy lera karakory mampety anao mba ahafahanao mandamina amin'ny programanao. Avy le agny zarizariky ny ategnan'ny confinement ke. Zao tsika lasa nanana fotoana maromaro ivavahana. Tahin Jesosy ianao sa tsy mety aminao ve le izy ohatry zao? Tahin Jesosy ary ianao ary aza digno mba mitondram-bavaka ny fagnamboarantsika ny fiangonatsika. Vavaka aritsika ny amin'izay mba fanatitra nomaninao amin'ny anaran'i Jesosy. Mba eo ndretondray izay androany manolotra fanatitra. Ndretondray tompo izay mijoro eto anoloanao mamafy ao amin'ny fanjakanao. Oka tompo mba hitondra fitahina lehibe ho anay tsiraray avy. Hitondra fahasoavana ho anisam-batan'olona ny fanatitra izay atolona. Io tompo nisan'izany koa mba hanome ho famatsiana amin'ny fagnamboarana trano-piangonana. Ianao Andriamanitra mihitsy no efa hitahy azy. Ianao Andriamanitra maly andreo izay mahafoy ny ampafolo-karena sy ny fanatitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka tonga dia mandrositsika avy amin'ny toerana misy antsika. Amin'ny tempovoany ity zany ho an'izay mba hanome amin'ny fagnamboarana trano ao no ataon'ilay izy. Tahiny tompo aritsika rehetra. Amen. Mitsodrano manokana ho anao izay namafy androany tompony hitahy ianao. Mitsodrano andreo izay nanolotra anohagnana ny fagnamboarana ny trano-piangonana. Ny fahitam-pity avy amin'Andriamanitra ny iraikitra aminao sy ny taranakao mandrakizay. Tompo ihany koa ny anangana ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ho tahiny ianao, aoka ho mpandresy ianao, aoka ho feno voninahitra ny fiainanao. Sika rehetra ara-manao hoe amen. Dia teneniny olona akaikinao hoe manaraka antsika ny fahasoavana
Be blessed. Tahin'Andriamanitra daholo a raha pitso maraina antsika miaraka eto ao anatin'ny maraim-baovao a manomboka amin'ny 7 ora maraina. Vision of Christ in Madagascar. Narakatsika fasoava. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami Nyariva kusa dia menemukan tidur belakang mirava amtimura Fiangonana Vina Fraison, zat meta jam tsotra ny coopérative Transexpress Amboul Madine. Laharana IFA Raison 034 43 858 15 033 75 348 69. Manarakatsika ny fahasoavany soavany Vina Fraison. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny fiangonana Vina Fraison Amboul Madine. Alatsinainy maraim-baovao isaky ny amin'ny 10 ora sasany, talata sy lakamisy délivrance isaky ny amin'ny 6 ora maraina, fotoam-bavaka kosany amin'ny 10 ora sasany arivo. Zoma fotoam-pifadiakanina manomboka amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny 10 ora tolakamo. Nyalahady maraina ambaloraka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany, ambaloraka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa. Nyariva kosa dia manomboka amin'ny 3 ora tolakandro mirava amin'ny 10 ora ariva. Fiangonana Vina Fraison, zat metatra mitsofoka aorian'ny coopérative Transexpress Amboul Madine. Laharana IFA Raison 034 43 858 15 033 75 348 69. Manarakatsika ny fahasoavany soavany Vina Fraison. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana uso wami awukholana ilondoloze Izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny fiangonana Vina Fraison Amboul Madine. Alatsinainy maraim-baovao isaky ny amin'ny 10 ora sasany, talata sy lakamisy délivrance isaky ny amin'ny 6 ora maraina, fotoam-bavaka kosany amin'ny 10 ora sasany arivo. Zoma fotoam-pifadiakanina manomboka amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny 3 ora tolakamo. Nyalahady maraina ambaloraka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany, ambaloraka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa. Nyariva kosa dia manomboka amin'ny 3 ora tolakandro mirava amin'ny 10 ora ariva. Fiangonana Vina Fraison, zat metatra mitsofoka aorian'ny coopérative Transexpress Amboul Madine. Laharana IFA Raison 034 43 858 15 033 75 348 69. Manarakatsika ny fahasoavany soavany Vina Fraison. Vision of Christ in Madagascar. Manarakatsika ny fahasoavana. Be blessed. Vision of Christ in Madagascar. Manarakatsika ny fahasoavana. Be blessed. Vina Fraison, Vina Fraison, Vina Fraison.
you were always fighting for. toy izao ny fandaram-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny fiangonana ziona firaisana ambolo madinika Hallelujah. alatsinainy maraim-baovao isaky ny amin'ny 10 ora